Tsy sitrak'Andriamanitra ny mampahory antsika olombelona. Tsy sitrak'Andriamanitra ny mampahory antsika olombelona. Izany no anasako anao am-pitiavana androany. Miarahaba antsika rehetra rehetra indray tafahoana soamatsara amin'ny alalan'ity fandinihana ny tenin'Andriamanitra ity amin'izao alarobia maraina izao. Ny fahasoavan'ny Tompo, ny fiadanana anie no hanenika ny fo amam-panahinao. Ka hitondra fitahiana ho antsika anie, hitondra fifaliana ho antsika anie izao dinidinika iarahantsika manana izao. Ndeha hiaraka hivavaka isika mialohan'ny handinihantsika ny Tenin'Andriamanitra. Ray ô, Rainay any an-danitra Ianao. Ray be fitiavana, Ray mpamindra fo, Ray miantra, Ray mpitantana, Ray izay momba anay isan'andro isan'andro. Misaotra Anao izahay noho ny tombon'andro izay omenao anay. Misaotra Tompo ô tamin'ny fitantanana rehetra. Kanefa manoloana ny fitantananao dia mahatsapa ny tsy fahatanterahanay kosa izahay, koa mangataka mba ho voavela heloka anie izahay. Mangataka mba ho voadio any ny tsirairay avy. Ankehitriny ary dia irinay ny Fanena Masina mba harotsaka ao am-ponay mba hanazava anay ny Teninao. Anaran'i Jesosy, Amen. Ry mpiara-minama mpidinika namana isany a, manerana ny Baiboly dia tazantsika fa mihetsi-po mandrakariva Andriamanitra manoloana ireo mpanompony izay mijaly, manoloana ireo fahoriana izay mitranga amintsika. Ary hitantsika ihany koa mifanaraka amin'izany ny fahatezeran'Andriamanitra manoloana ireo izay mampahory ny zanany, ireo mampijaly ny zanany. Tadidio fa tsy ho tezitra Andriamanitra raha tsy misy ny ratsy. Ny fanaovany ratsy, ny fanimbana ny voary, io dia mahatezitra an'Andriamanitra. Rehefa manao ratsy aza zany, rehefa manao ratsy ny olona, rehefa manao ratsy ianao, mety hitondra fahatezerana amin'Andriamanitra izany. Andeha ho sokafantsika amin'ny boky Fitaomaniana. Fitaomaniana toko fahatelo. Amin'ny boky Fitaomaniana toko fahatelo, a. Ka ny andininy faha-32 sy faha-33 no andeha ho jerevantsika. Hoy ny voalaza manao hoe, Eny, fa na dia mampahory aza Izy, dia mbola hiantra ihany araka ny haben'ny famindrampony. Fa tsy sitrany ny mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Andininy faha-31, Fa tsy hanary mandrakizay ny Tompo. Tsy sitrak'Andriamanitra ny mampalahelo ny olombelona. Tsy irin'Andriamanitra ny hahatonga loza amin'ny mpanao ratsy, saingy amin'ny farany dia ny fitiavana dia mitaky ny fitsarana amin'ny fahamarinana. Ary io fitsarana amin'ny fahamarinana io dia maneho miharihary ny faharetan'Andriamanitra mamela hatrany ny heloky ny vahoakany, ary fanomezana azy ombenimbeny kosa ny fahafahana mibebaka sy amin'ny fomba itiavantsika an'Andriamanitra. Tia antsika Andriamanitra. Ao amin'ny bokin'i Ezra. Ao amin'ny bokin'i Ezra dia andeha hosokafantsika amin'ny bokin'i Ezra. Ezra toko fahadimy ka ny andininy faha-12. Dia izao no voalazan'ilay teny. Fa noho ny amin'ny nampahatezeran'ny razanay an'Andriamanitry ny lanitra, dia natolony izy eo an-tanan'i Nebokadnezara Kaldeana, mpanjakan'i Babylona, izay efa nandrava io trano io, ka nitondra ny olona ho babo tany Babylona. Nampatezitra an'Andriamanitra ny fikomiana, ny fivadihany tamin'Andriamanitra. Nahatezitra an'Andriamanitra izany ka nahatonga an'Andriamanitra hamela azy ireo eo an-tanan'ireo mpambabo azy. Izay midika ho antso ataon'Andriamanitra ho amin'ny fibebahana ho antsika tsirairay avy. Ry mpiara-midinika ny Ezra toko fahadimy dia milaza amintsika fa rehefa nanao izay mahatezitra mandrakariva an'Andriamanitra ny vahoaka sady tsy nety nibebaka, dia niala Andriamanitra. Izay kely nahatonga an'ilay izy. Niala Andriamanitra. Tsy hoe nirian'Andriamanitra ny hahatonga ireto vahoakan'Andriamanitra ireto ho baboin'ny Babylonianina. Tsia! Fa satria niala tamin'Andriamanitra ny olona, Dia indro fa navelan'Andriamanitra toy ny hoe nanolotra azy eo am-pelatanan'i Nebokadnezara Andriamanitra. Izao anefa, nandefitra hatrany Andriamanitra mandra-pahatonga ny fotoana izay tsy nisy nahavonjy ireo vahoakany intsony afa-tsy Izy irery ihany. Andriamanitra irery ihany no Mpamonjy antsika. Tsy sitrak'i Jehovah ny mampahory antsika olombelona. Ny hatezeran'Andriamanitra amin'ny faharatsiana izay hiafaran'ny famongorana tanteraka amin'ny faharatsiana. Izany no tanjon'Andriamanitra ary faratapony fitiavana izay hitsinjovany antsika taranak'olombelona. Ary aza adino fa tsy manisy loza na oviana na oviana ho an'ny olona Andriamanitra. Tsy avy amin'Andriamanitra velively ny karazana loza. Tsy sitrak'Andriamanitra ny mampahory ny olona. Na dia atao hoe efa mivadika sy feno faharatsiana aza izao tontolo izao. Na dia atao hoe efa tokony hampatezitra an'Andriamanitra aza ny faharatsiana izay misy. Tsy sitrak'Andriamanitra ny mampahory ny olona. Ary izany fampahafantarana izany no tiako hampaherezana anao raha hiatrika ny tontolo andro ianao. Tsy sitrak'Andriamanitra ny hampahory anao androany. Fa vonona mandrakariva Andriamanitra hamonjy anao. Ary izay no lazainy tao amin'ny boky Fitaomanina toko fahatelo teo ny andininy faha 21 teo, faha 31 manao hoe fa tsy hanary ny olony mandrakizay Jehovah. Ianao io olony izay tsy ho ariany io. Ka n'inon'inona zavatra mitranga ao an-tranonao, tsy hamela anao irery Andriamanitra, tsy hanary anao Izy. Ny Tompo anie homba anao, Tompo anie hitantana anao indray. Andeha hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Rainay any an-danitra ô, misaotra noho ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny fitiavana izay atolotrao anay. Tsy mendrika izahay kanefa toloranao mandrakariva izany fitiavana izany. Mankasitraka Andriamanitra, ary dia apetraka eo am-pelatananao ary ny tontolo andronay, ka n'aiza n'aiza misy anay, na inona na inona ataonay, dia eo am-pelatananao no ametrahanay ny zavatra rehetra. Dia tahaka izany koa mitahia izao mpihaino sy mpiara-midinika amiko izao, homba azy mandrakariva anie Ianao. Anaran'i Jesosy.